tokony farana ny 25 ny volana lasa teo ny farafandraisana ireo tapakila ao anatin'ilay lalogoavana ny karakarain'ny tekno dia ny fety miavaka izany dia nitarina ny farany volana janoary ny fandraisana ireo tapakila fandraisana anjara androany kosa ny tanterahana ny fisarihana ny anaran'ny tsara vitana tao anatin'izay lalao izay fiara kosa no lokagoavana tao anatin'ity lalao ity. Andriamatoa iza moa io azafady? Mikael Radio Perso? Afaty amin'ny tekno miantso anao? I Mikael Radio Perso, 23 taona ary mbola mpianatra no nibatany lokagoavana dia ny fiara marika BYD4 tamin'ilay lalao fety miavaka niarahana tamin'ny tekno ny 25 novambra lasa teo ka hatramin'ny farany volana janoary teo. Androany nanatanterahana ny fisarihana teto amin'ny foibeny tekno Behoririka. Taorinana ny nahazoany antso dia tonga avy hatrany teto an-toerana ny tovolahy no tolorana ny fanalahidin'ny fiara. Nividy finday teto amin'ny foibeny tekno Behoririka no nahazoany tapakila fandraisana anjara ka nahazoany lokagoavana. Mbola tsy nieritreritry nina ko amin'ny ilako za dia mbola boaka fidy telefona nakaresaka amin'ny tekno. Isany nahazo loka tamin'ity fisarihana ity ihany koa Andriamatoa Georges Justin Rabemananjara izay nahazo ny vata fampangatsiahana na ny frigo. Allô? Allô? Andriamatoa Rabemananjara? Ena ho no voasarika taty amin'ny fisarihana tekno ary azonao ny frizider. Azoko frizider? Aiza anao zao? Aty Akatso. Akatso? Makatia Behoririka ianao eto amin'ny tekno sao dia zao miaraka amin'ny karapanondro sy ny telefona. Aingakaingana ianao fa miaina anao zay. Irivo Ratsimandresy ihany koa dia nahazony loka ka fahita lavitra écran plan ny fanomezana azony. Fa ankoatr'ireo dia maro ny loka nozarain'ny tekno atao anatin'ity lalao lehibe ity toy ny finday maherin'ny roapolo isa, parasol, t-shirt sy loka maro hafa ihany koa. Ireo olontsotra nanotrona fisarena androany dia tsy diso anjara ihany koa tamin'ny fizarana loka. Fantatra moa fa amin'ny asabotsy fahasivy ny volana febroary ho avy izao no anatanterahana ny fanolorana amin'ny fomba ofisialy ny loka ho an'ireo rehetra tsara vitana tamin'ity fisarena androany ity.